Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 19 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 20 aogositra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano na dia izany aza mila mailo hatrany isika mpampiasa ranomasina sy ny eny amorontsiraka. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy dia hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 15 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'i Mahanoro hatrany Taolagnaro kosa dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2,1 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'i Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,6 hatramin'ny 1,2 metatra. Tanjon'i Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny alina sy ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora izany. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja an-dranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra. Ho an'Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Hiovaova any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny adim-panonja an-dranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,3 hatramin'ny 4,6 metatra.